Alakamisy fahadimy ny volana april 2024 miaraba tompoko lasy tompoko vavy ampanajana indray no anasanantsika rehetra anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay omenanao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao amin'ny ity antoandro ity. Tovolahy iray mbola vao 20 taona hita faty teny amin'ny sisin-dranomasina teny amin'ny vakiparitra fahaenina tany Amboasotema. Vola sandoka mitentina 10,000 sy 4 sy iray tapitrisa no trahateaky ny mpitandro ny filaminana miaraka amin'ireo olona efatra izay nanaparitaka an'izany vola sandoka izany teto Mahajanga. Lavo ny ekipa ny Barcelone tamin'isa efatra noray ny ekipa ny AS Roma ary nomontsany ny Liverpool tamin'isa 3-0 ny ekipa ny Manchester City. Ny lamina ny fetin'ny Pasika teto Mahajanga tamin'ny ankapobeny tamin'ity taona 2024 ity ranoarina tamin'ny Tondasa hoy ny Police Nationale. Sationany vaovao izay arahanao eto amin'ny radio telenakay ireny amin'izao fotoana izao. Tranga voalohany avy hatrany teny amin'ny fokotany ny Tanambaosotema teny amin'ny Morotsiraka ho an'izany fokotany izany teny amin'ny vakiparitra fahaenina dia nahitana fatina lehilahy iray ny teny amin'ity sisin-dranomasina ity omaly. Tonga teny ny BMH sy ny avy eo anivo ny Brigade Port nijery ny zavanisy tazana teny ihany koa ny fianakaviany ilay olona maty mitondra ny fanazavana mikasika nyity raharaha izay niseho teny an-toerana ity. Wilirany Menjanahary no mitatitra ny fanadihadiana mikasika n'izay fatin'olona hita teny Tanambaosotema izay. Lehilahy iray 20 taona no hita faty teny amin'ny sisin-dranomasina ny fokotany ny Tanambaosotema faritra fahaenina. Omaly talata fa 4 ny volana aprila tokony tamin'ny 20 atoandro no nahitana io faty io ary ny ankizy nandehandeha no voalaza ny fokon'olona fa nahita ny faty voalohany. Izany nahitana ny razana dia zaza madinika amin'ny tanàna eto nandeha nangala draka naty alaonko nahitana azy mibabiko amin'ny gôdy dia nilomay namonjy olobe amin'ny tanàna. Lelera aloha tsy voapresize tsara fa le zaza kely raha rano maika amin'ny folo reny fa mandeha naty ala mandeha mangala draka dia tokotokony amin'ny raika amin'ny folo ngamba reo nahitana azy. Fikeo mitapy rano maika amin'ny raha raika amin'ny folo zany. Ny saika teny amin'ny ranomasina ny village touristique ity lehilahy ity ny andro ny lasinain'ny Pasika raha ny voalaza ny avany. Nanomboka tamin'ny fotoana io no tsy nahitana azy ary efa nampandray ny mpitandro filaminana ny avany ilay maty. Tamin'ny lasinainy après-midi zany reo nandeha tany amin'ny village touristique zany. Voalohany zany reo nandeha tany amin'ny Petit Plage. Dia rehefa nandeha tany amin'ny Petit Plage zany reo dia nandeha nody satria milahatra be zany taraiky be zany. Dia hoe andao sika andeha hody. Dia rehefa andeha hody zany dia niara tamin'ny bois sacré zany reo. Dia rehefa tonga tamin'ny bois sacré zany reo dia hoe antsika mbola andeha ny village sika fa andro ty mbola bonera. Dia rehefa nandeha tamin'ny village amizay zany reo dia niteny zany le faharaiky anakadritra telo zany niaraka. Dia niteny zany le anankiray hoe antsika mbola andeha seky fa andro io mbola bonera. Dia nandeha tany seky tany zany dia efa tonga tany zany izy nifagnaraka izy telo hoe antsika tsy seky tsony fa hitsangatsangana. Dia rehefa tonga tany zany dia niteny zany anankiray hoe za seky foana fa tsy maninona. Dia rehefa tsy voatagna anankiray zany izy fa lasa foana dia afa niakatra be amizay moko rano. Dia niteny zany le sécurité tamin'le toerana hoe miakarabo nareo fa dia rano ty fa commence miakatra sao dia dobo aty nareo. Dia niakatra zany le olatra le olo zany maromaro le mipirapiratra zany olo tsy niseky dia nikisaka. Dia rehefa reo zany plonge amin'io tetezany io foana. Dia rehefa niakatra foana le rano dia lavidavitra amin'le toerana nisekeny moko zany nisan'le olona niamban'le lambany. Dia rehefa avy amizay tsy hita tsony zany le place-ndreo satria mifangalava zany le place-ny. Dia rehefa niariva amizay ny andro zany fa akaiky ny orana iny dia nijirevana dia tsy hita tsony zany izy. Dia niteny tamin'le gendarme zany le responsable tamin'le sécurité zany le bandy anankiray fahatelondreo dia nagnontany hoe sao dia nisy oladobo tamin'le toerana. Dia rehefa avy amizay dia niteny reo hoe tsy misy oladobo teto fa ohatratr'an'izao fa tafakatra zaby le olona. Dia nandeha nody ary zany le bandy dia nandrasana zany jusqu'à maraigny andro tsy tonga tao an-trano izy. Dia nanao ny fitadiana amizay zany lasa tahin'ny tontolon'ny andro nandeha tamin'ny gendarme sy tany amin'ny TVHP zany nanao an'le compte rendu jiaby zany. Dia tsy nahitana azy jusqu'à Omaly androany tontolon'ny andro zay mbola nijery. Dia ny atoandro folakandro be zany ny telefôna ny CB hoe andehanareo fa misy olona maty any amin'ny sirasira any fa jereo sao dia mba havanareo ihany le izy.
dia zay nahatonga ny anjeran'le razana ty zany ka rehefa nijerevanay zany izy io tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana sy avy ao amin'ny BMSS nijery ny zava-misy sy nanokatra ny fanadiadinina amin'ny nafaty ity lehilahy ity. Ia, moa zavatra dia tena mampalahelo mampalahelo le fahoriana fa dia kory moa atao fa efa somary efa simbasimba ihany aloha izy io mety efa nisy roa andro tany izy io io moa fa tena trano koa mora malaky simba be tratran'le hafanana sy ny atsika miovaova be. Hatreto aloha zany fa voaray daholo ny tokony ho atao rehetrarehetra na avy ao amin'ny brigade port na zay avy ao amin'ny BMS fa misokatra moa zany ny fanadiadina fa misy havany ihany koa moa izy io moa zany mahasamihafa azy kely fotsiny efa tao amin'ny fotoana n'le vao tsy hita io olo io dia efa nisy nanao fampilazana teny amin'ny mpitandro ny filaminana ny havany ka anisany manamora n'le fanadiadina zay ataon'ny mpitandro ny filaminana sy ao amin'ny BMS koa zay zavatra zay ary zay moa ny raha misy zavatra ohatran'ireny ny any an-tanana foana hoe mba tonga dia ampilaza haingana any amin'ny tompona andraikitra ara-panjakana zany le olona manana vaovao ohatran'ireny hoe misy tsy hitana misy zavatra ohatran'izao mba manamora ny toyan'le raharaha rehefa avy eo. Noentiny Iretanora teny amin'ny toerana filalavam-baolina teny amin'ny Tanambasotema tao amin'ny faritra fahaenina ny nofo mangatsiaka ny ilay lehilahy maty ary teo avy eo no nakany avany azy. Hatreto aloha mbola anatiny manao ny fanadiadina ny mpitandro filaminana sy avy ao amin'ny BMS amin'ny afantarana ny tena nahafaty ity lehilahy ity. Fa ny raha ny zava-misy nolazay ny tompokavany dia nisaika tao amin'ny ranomasy ny village touristique no tsy nahita ity lehilahy izay maty ity. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia nisy ny fampiantsoana mpanao gazety zay nataony avy eo anivo ny polisy pirenena tamin'ny maraina teo zay nanaovana tatitra ny mikasika ny fahatratrarana ny vola sandoka zay saika naparitaka teto Mahajanga ireto vola sandoka ireto. Efa trahatehaka ao amin'ny polisy nasionaly ihany koa ireo olona zay mpanaparitaka an'izany vola sandoka izany. Arahantsika ny fanampanazavana. Vola sandoka mitentina 5,4 sy ray tapitrisa ariary no saika aparitaka eto Mahajanga. Nanao ny asan'ny polisy nasionaly ka tratran'izy ireo ny vola sandoka sy ireo olona 4 mianada panaparitaka n'ireo vola sandoka ireo. Nandritra ny fotoana ny vidianan-javatra tao amin'ny toeram-pisotrosotrona iray no nahatratrara ny mpitandro ny filaminana azy ireo. Tamin'ny alahadin'ny paka teo misy andian-jatovo vavy maromaro nandeha nisotrosotra tamin'ny toeram-pisotroana iray dia nisotro teo moa zareo nanao arrosage dia misy namany zareo no nanao ny paiement na ny fandoavana ny vola lany rehetra atao anatin'ny fisotroana. Rehefa nandoa amin'izay le namany roa io aika tsy karitry ny tompony bara fa vola sandoka no nampiasainy zareo tamin'io. Amin'ny vola sandoka ray alina anankiefatra moa nampiasainy tamin'izay ary nitory moa ny olona nanao signalement taty amin'ny tanjona filaminana dia natao ny fanadiadina. Dia rehefa natao ny fanadiadina dia tsatsa le roa mpivady izay nanaparitaka ny vola io tamin'ny alahady mipaka. Ary rehefa natao ihany koa ny fanadiadina mbola natsatsarana vola ray alina maromaro tany tokantrano. Misy mpamatsy avy any an-drenivohitra Madagasikara ireto vola sandoka ireto hoy ny polisy nasionaly. Nisy velam-panjaka nataon'ny polisy pirenena izay olona mpamatsy ny vola sandoka io roa vavy ramatoa roa vavy avy any Antananarivo izay mbola natsatsarana vola sandoka eo amin'ny ray tapitrisa eo. Ary rehefa natao moa fanadiadina amin'izy 4 ireo dia ny haiko marina fa vola sandoka le ampiasainy zareo izay misy mamatsy avy any Antananarivo. Ny fanadiadina moa zany efa vita hatreto fa tolotra ny fitsarana izy 4 ary miaraka amin'le namany zareo na prevena tao anatin'ny bara. Loharanom-baovao azo mbola misy piray-petsapetsa amin'ny fanapariahana n'ireto vola sandoka ireto nandositra ary mbola karoina hoy ihany ny fanazavany polisy nasionaly.
zay ny vokatry ny asan'ny mpitandron'ny filaminana teto Mahajanga tamin'ny aladiny pasika teo iny no nisiny zay no natratrarana nireny olona zay nanaparitaka vola sandoka teto Mahajanga ireny. Efa natitra izany eny amin'ny fitsarana ihany koa ny police nationale raha ny loharanom-baovao azo tamin'ny maraina teo. Fa ivadika lafim-baovao hafa kosa isika nandritra ny fankalazana ny fetin'ny pasika iny nanana ny anjara asa ny goavana teto Mahajanga ny avy eo anivo ny mpamonjy voina, nisy ny fanaraha-maso ireo sisin-dranomasina rehetra zay nisy teto Mahajanga nataony ireto mpamonjy voina ireto. Manao tatitra teo anatrehan'ny mpanao gazety izy ireo taoriany zay asa zay nitanterahina nandritry ny fety izay. Toy izao ny vokatry ny asa ny mpamonjy voina eto Mahajanga. Ny herendoza tanteraka raha ny fetin'ny pasika teo iny no jerena araky ny tatitra ny entiny lehibe ny mpamonjy voina avy amin'ny commune Lieutenant Rambelson Refan. Raha ny fetin'ny pasika teto amintsika zany tamin'ny taona telo amin'ny ankapobeny dia pasika ny herendoza zany pasika tamin'ity taona ty. Ny tany amin'ny Grand Pavoama zany dia tsisy ny minina aloha ny tany. Dia taty amin'ny petite plage tsy nisy ihany koa fa 5 nisy olona anankiray no tsy salama toatran'ny malaise angamba manjiny izay no nievakenay tany Anjovo. Dia taty amin'ny village koa tsy nisy ny minina ny vedety nanao assistance tery amin'ny nanao moyage tery amin'ny ranomasina moa zany dia tsy nisy olona le nievakena loatra koa tany fa nilamina tokoa. Ary nisorana avao amin'ny Mahajanga sy ny mpitsangatsangana vahiny aza fa nanaraka ny toromarika raha tonga fotoana nampiakarana an'izy ireo dia nakatra daholo ny olona zany dia isorana zany ny ao ambony fa paka herendoza zany tsika tamin'ity taona telo amin'ny ankapobeny. Raha tsy aiviny dia nietsika avokoa ny ekipa ny mpamonjy voina rehetra nandritra ny fankalazana ny fetin'ny pasika teo iny, nametrana mpiambina sy mpanara-maso avokoa tamin'ireo toeram-pitsangatsanganana rehetra teto amintsika. Fa nandritra ny fampiatsoana mpanao gazety nataon'ny police nationale tamin'ny maraina teo teny amin'ny commissariat central dia nanararoatra ihany koa ny mpanao gazety zay tonga teny an-toerana naka ny fanampanazavana mikasiky ny tatitra ny asan'izy ireo zay natao nandritra ny fankalazana ny fetin'ny pasika sy ny alatsinain'ny pasika zay nisy teto Mahajanga. Ny police nationale moa dia misahana ny teto Mahajanga renivohitra no ny andreketin'ireo police nationale zay naparitaka ny asa tamin'ny fotoanan'ny fety iny. Nanahoana ny vokatra zay? Ny lozam-pifamoivoizana telo naratrana olona, nisy ny vakitrano telo samihafa niseho teto amintsika. Olona roa no efa trateky ny mpitandron'ny filaminana tamin'izany. Nisy ny olona roa mamo nampidirina violon ary vola sandoka naparitaka teto Mahajanga trateky ny mpitandron'ny filaminana. Ireo ihany ny zava-nisy nandritra ny fankalazana ny fetin'ny pasika sy ny alatsinain'ny pasika teto Mahajanga ambonivohitra raha nitatitra avy amin'ny police nationale. Dia pasika ny herendoza satria ny lamina tanteraka teto amin'ny vilany Mahajanga. Amin'ny ankapobeny moa zany dia vita soamatsara ny pasika iny ary ny herendoza tsy nisy olana par rapport ny tamin'ny taon-dasa. Na efa vita aza ny fetin'ny pasika dia mbola mitohy ihany ny asa fanao mahazatra andavanandro zay ataon'ny police nationale, mitaky fiarah-miasa amin'ny vahoaka ny mpitandron'ny filaminana amin'ny fanomezam-baovao. Mialohan'ny anozana ny vaovao misy tolotrasa zay avoray eto am-pelatanana amin'izao fotoana izao, offre d'emploi, grande société faisant partie d'un groupe d'envergure, recherche un ou une responsable administratif et financier, diplôme de l'enseignement supérieur en comptabilité, maîtrise parfaite de l'outil informatique ou au moins 3 ans d'expérience dans un poste similaire, âge minimum 27 ans, lettre de motivation plus CV plus copie de diplôme à déposer à Télévision Nakai qui transmettra au plus tard le 9 avril avant midi. Avis d'appel d'offres. GSI CCHP cherche un prestataire légalement constitué pour effectuer les travaux suivants. Réhabilitation d'un local à usage de bureau dans le district de Soualal. Veuillez retirer les cahiers de charges à partir du 4 avril 2018 auprès du bureau GSI CCHP 6 au 3e étage, immeuble Niavana Majengabe, ou par email
alantoarso fanjanirina @mg.jsc.com en copie Eric Rakotoarinivo @mg.jsc.com. mbola overina vakina aminao eo zay atolotrasa izay rehefa avy eo fa misy ny fananganana fotodrafitrasa vaovao ndray am'izao fotoana izao zay karakarainy fitondram-panjakana malagasy ao amin'ny commune ambanivohitra Belobaka no anaovana zany fotodrafitrasa izany. Abattoir ity atsangana ao amin'ny commune ambanivohitra Belobaka ity ao amin'ny fokotany ny Ampare Mahitsy. Mandeha ny asa am'izao fotoana izao nisy ny fidinany mpanao gazety teny an-toerana nijery ny zavanisy. Efa ny enimpolo isanjato ny asa amin'ny fananganana ilay toerana famononombo vaovao ao amin'ny fokotany ny Ampare Mahitsy, commune Belobaka no efa vita amin'izao fotoana izao. Fantatra ireo nandritra ny fidinana ifotony ny fanaraha-maso ny vizotry ny asa teny an-toerana nataon'ny PDS de Belobaka ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa tamin'ny andro ny alarobia fa 4 ny volana aprily lasa teo. Voalohany indrindra moa zany hoe ny antony ametrahana ny abattoir aty amin'ny commune Belobaka zay ato voalohany indrindra zay tsisy abattoir ato ka izao zany nanjary nisy zahay. Ny antony aloha izahay ato amin'ny commune Belobaka dia mangetaheta fandrosoana ka midika ity laboratoire ity tonga aty aminay midika zany mandroso ny commune hoe ny zavatra tsara nisy dia lasa nisy izy amin'izao dia isorana be dia be zany ny fitondram-panjakana am'izao ankehitriny izao zay ahitany filoha ajaina ery Rajaonarmampianina. Tena misaotra anazy zahay ato amin'ny commune Belobaka fa ny tsombina manokana zay nomena laboratoire, efa nomena bloc sanitaire zay dia zao koa zay nomena abattoir. Anisany manala ny fahasahiranany mponina ao an-toerana ny fisiany izao fotodrafitrasa nataony fitondram-panjakana izao ka velom-pisaorana ny solotenan'izy ireo. Tena tsara mihitsy zao ny laboratoire orina aty Belobaka satria any Majungatsika am'izao efa tery. Misaotra ny fitondram-panjakana aloha fa tena miasa mandroso ny tanànatsika aloha am'izao kelikely fa ho lasa tanàmbe le ato amin'ny commune ny Belobaka ho lasa district. Ditanay dia tena mahafinaritra ary isorana manokana ny fitondram-panjakana moa nanolotra ny abattoir aty amin'ny faritra misy anay. Zay moa ponina eto amin'ny fokotany Ampare Mahitsy ary mbola anisany ao anatin'ny fokotany Ampare Mahitsy misy anazy ity ka isorana be dia be ny fitondram-panjakana eo koa moa ny PDS ny commune rurale Belobaka. Raha ny fantatra dia 3 volana no fetra nomena avitana izao abattoir vaovao izao izay ity Ampare Mahitsy izao ka efa 2 volana izao no lasa afaka 2 volana araka izany dia isitraka ity abattoir vaovao ity ireo mponina ao amin'ny commune Belobaka. Mandray vahiny voalohany avy hatrany ny vaovaotsika amin'ity ora sy fotoana ity zareo avy eo anivon'ny Sekrimany na ny syndicat kristianina malagasy miarahaba toboka eto indrindra i Andriamatoa Germain sy Andriamatoa Eugène. Andriamatoa Germain moa zay fantatra fa dia izy no trésorier eo anivony izany syndicat kristianina malagasy izany ary Andriamatoa Eugène kosa no secrétaire général ao anatin'ity syndicat ity. Miaraba tonga soa eto amin'ny plateau radio Telenaka. Miaraba anao Monsieur Crépin ary miaraba ny Anisia azafady ary miaraba koa ny vahoaka ny Mahajanga indrindra reo izay manatrika ary manaraka izao vaovao zao. Ny antony atongavana eto moa zany dia anamafy izay circulaire efa nalefa ho andreo namana mpikambana ao Sekrima satria amin'ny anaran'ny Sekrima no atongavana eto. Misy circulaire efa nalefanay any aminareo ka izao fotoana izao zany no anamafisanay azy fa dia voatazony any le fotoana anaovantsika ny fionana amin'ny sabotsy hariva zany hoe raha afakapitso zany zay no natongavana eto fa mbola misy any koa afatra ihany zay ho lazainy trésorier général rehefa avy eo. Noa Andriamatoa Eugène sabotsy hariva io aiza ny toerana dia amfiry le izy? Ay ny toerana zany dia any amin'ny petite place
ary eo amin'ny ray tolakandro eo no tokony ho tongany daolo isika ny toerana tena tsara tongavana dia eo amin'le hoe toerana waterfront eo zany no mifampiandry dia ho taritina amin'izay toerana efa natokana ivoroitsika. Ok, eto ihany koa ianao Andriamatoa trésorier eo anivon'ity Secrima ity, inona marina tena ndraikitra sahaninareo ao anatin'izany hoe syndicat kristianina malagasy zany tompo? Ya, misaotra betsaka amin'ny fitenenana dia ombako manana ny fiarabana zay efa nataony monsieur Eugène teo. Ny syndicat moa zany en général dia natao hoe hiaro ny zom-piasa. Zay zany tena rôle ny syndicat. Fa matetika anisea ny zavatra adin'ny olona dia raha hiaro ny zom-piasa zay no resaka dia fiaraha-miasa akaiky amin'ny mpampiasa ihany koa matetika izy io adin'ny olona. Satria ianao raha hiaro ny zom-piasa dia ny mpiasa tsy ho very asa zany no arovanao. Ka raha sanatria ny vava rava ny orinasa dia tsisy mpiasa ho arovanao tsony eo. Dikan'izay mifanindran-dalana ny fiaraha-miasa ny syndicat sy ny mpampiasa ary ny mpiasa. Zay le hoe dialogue bipartite moa zany filazan'izay mifanindran-dalana zany reo. Ka matetika adin'ny olona hoe raha miresaka syndicat dia syndicat reny mikorotana miady amin'ny mpampiasa zany foana ny zavatra eritreretin'ny olona. Au contraire nefany raha tena hoe vrai syndicaliste ny dialogue zany no tena baziny. Miresaka hoe mpiasa atsika syndicat ihany koa noresahana eto Andriamatoa Germain, inona ny ifandraisan'le izy amin'ny resaka kristianina malagasy? Ay, ny na syndicat kristianina malagasy ny Secrima zany tantara lava be izy io. Tany amin'ny 1937 no efa nijoro ty syndicat ty, fa mbola tsy Secrima no niantsona azy tamin'izany fotoana. Dia tamin'izany fotoana zany monseigneur iza moa izy iny? Victor Sartre. Ya, monseigneur Victor Sartre zany no niara niasa namondrina ny mpiasa mpamboly sy mpiompy. Zay zany no niatombohan'izy ity. Dia nitatra arakaraka ny évolution ny fiainana moa dia lasa tena hoe lasa syndicat malio tena ilay izy, fa ilay fototra namorona azy zay niainga avy any amin'ny finoana kristianina katolika zany dia notazomina zay. Tsy midika akory zany hoe syndicat kristianina malagasy dia kristianina katolika daholo na FJKM na FLM daholo no anatiny. Tsia, fa mivelatra amin'ny sarambabem-bahoaka mihitsy ny syndicat. Na inona asa ataon'le olona zany na inona eny fa hatramin'ny mpivarotra eny amoron-dalana sy ny mpamboly miompy manana an'izay fédération miahy an'izany zany ny syndicat Secrima. Zany hoe zany miaro ny zon'ireo mpiasa kristianina zany izy ity? Tsy voatery kristianina. Zany fa be dia be zao ny mpikambanao aminay islamo, misy tsy kristianina sady tsy mivavaka izy fa mpikambana. Efa miresaka an'izay indrindra atsika aiza ho aiza ny isan'ny mpikambana amin'izao mivondrona ao anatin'ny Secrima raha ny eto amintsika? Raha ny eto Mahazoenga manokana aloha zany resana ano any amin'ny valonjato any mahery kely. Fa ny problème anisé problème mpiasa dia zao. Rehefa misy zavatra mahamay azy izy matetika zay vao mihazakazaka mandeha mamonjy an'ilay syndicat. Dia une fois izy manao inscription dia tsy manao renouvellement intsony izy raha tsy misy problème indray izy mitranga. Zay izy vao tonga indray izy manantona anao. Fa raha ny tena izy zany raha milatsaka mpikambana ianao dia isa-taona ianao tokony misy renouvellement na cotisation atao. Ho an'ny Secrima manokana moa zany annuel ny cotisation fa tsy mensuel. Dia izay cotisation zay zany mba avaozana isa-taona mba hahafantarana hoe mbola ao ianao. Dia ny cotisation moa zany tsy midika ho inona mihitsy satria ambany dia ambany ny cotisation, ary eto dia tsara ny milaza fa ny syndicat dia tsy manana fidiram-bola na hoe manana miaina ao anatin'izany cotisation mpikambana zany, fa juste zany ohatrany hoe symbole zany no hampanaovana an'ilay inscription ny mpikambana. Fa manararaotra ihany tsika eto misy ve ny fepetra takina fanamiditra ao anatin'ity? Ny amin'ny syndicat Secrima dia antsitrapo, fa rehefa tafiditra ao zany ianao dia misy any ny atao hoe statut sy ny règlement intérieur.
ka aloha ny idiranao zany dia mamaky an'ireo zavatra reo ianao raha ohatra ka ekenao izy reo de zay ngamonao zo antsona hoe fepetra dia zany toerana ahitana anareo am'izao fotoana zao aloha le siège eo tamin'ny Masaja dia misy fahasimbana fa angamba azo atao ny manome laharana finday am'izay no mety fampiantso mandra-pahavitana manamboatra an'le siège io izy nay mandeha dia afaka mifampiresaka ihany fe le laharana ny laharana azonareo antsona 032 98 234 50 ary 032 02 974 98 raha voarono antsona dia afaka mandray foana izahay zay ny mikasika ny sekrima fa tsara ihany tsahivina ny tena antondia fanentanana ihany koa fanamafisana an'le programme amin'ny sabotsy ho an'izay efa ao anatiny zany sekrima izany eto Mahajanga de teny fanentanana ihany koa avy aminareo amaraparanatsika ny resadresaka zay ny fanaovana teto tompoko eny ary ny antony moa zany hoe famborina amin'ny sabotsy voalohany indrindra fanaona isa-taona izy io de manao assemblée générale zany zahay ka araka ny tenin'ny monsieur Jeune teo zany hoe le siège nay zany nisy faravana tratry ny andro ratsy tamin'ity taona ity efa antitrantitra moa le izy de voatery zany zay nitady toerana de hoe rehefa hitady toerana ihany tsika aleo mba hialantsika ny mahazatra fandaotsika ho eny amin'ny petite place de mivory zany zay mandra-patonga ny any amin'ny efatra any de eo amin'ny efatra ka hatramin'ny 5 na amin'ny 5 sasany eo zany zay mba miara mikorokorana kely de mody de io zany anitanana ny mpikambana rehetrarehetra na ny vaovao na ny tranainy na izay rehetra maniry te ho mpikambana zany de afaka tonga daholo samy manao zay atongavany eny ny mpikambana fa rehefa mody no misy tôbila iraisana mitondra antsika mody aveny zany ka de anterina zany ny fanentanana antsika menakavy samy mifampilaza satria maro no mety tsy mbola maheno ka de zay no nanamafisana ny filazana eto amin'ny plateau am'izao de misy manateny zay fa ho tonga maro isika mpikambana ndamoto jeune eny zay moa tsisy nasorana fa dia manasana roa rehetra ho tonga any ny fédération navalo miaraka amin'ny commission jeune tsisy akanavaka io ho an'izay tsy nainy moa de zao no fampandrenesana ho an'izay efa nahazo circulaire dia manantena angamba fa ho tonga nareo dia manao velomatsika rehetra ary mirary fahasalamana mankasitraka tompoko de isorana ihany koa ny avy eo anivon'ny sekrima syndicat kristianina malagasy ny vahiny teto amin'ny radio télénaka tamin'ny ity antoandro ity tsy ahivina ihany fa Andriamato Germain izy no trésorier eo anivony izany sekrima izany ato kosa Andriamato Eugène no secrétaire général mankasitraka tompoko de mirary soa atsika rehetra sotrandrina to fa anaraka tselam-panentanana vetivety isika aby rehefa aveo toy izatsika ny vaovao eto amin'ny RTN Majenga navy koa raha ty Team Gojanga Gymkhana 2018 circuit asphalte 4e édition au bord de la mer le 8 avril à partir de 9h catégorie voiture légère 4x4 et SUV catégorie spéciale quad et SSV Gymkhana 2018 circuit asphalte 4e édition inscription chez Rims Karaoke ou garage Nan Racing sponsor RTL XXL partenaire média Radio Télénakay eo amin'ny lafiny fanabiazana mifandraika eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa indray efa nisy ny vaovao zay nalefa teto amin'ny radio télénaka mikasika ny fizahana ara-pahasalamana zay ataon'ireo mpianatra hiatrika ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC teo ihany koa ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat amin'izao fotoana izao efa mivoaka ny daty anadinana an'ireo mpianatra amin'izay resaka fanatanjahantena izay ho an'ny BEPC. Amin'ny volana Jolay izao
no hiatrika ny adina ara-panatanjahantena ireo mpianatra classe de 3e raha hoan'ny tito ampianarana 7 sy 4 8 sy 4 ity. Ny favogany date d'examen EPS ny BBC le 9 au 17 juillet 2018. Terrain zany ao amin'ny stade Rabe Mananjara, dia ao amin'ny passe de fil ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana, dia ny piscine any amin'ny piscine Saint-Gabriel. Isan'ireo taranja ilana fanazarantena ny fanatanterahana ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC raha ny fanazavany tompona andraikitra. Manomboka zeo tokony efa iomana mpiadina amin'ny entraînement fanazarantena zay antonankizy ao amin'ny stade, ao amin'ny stade terrain zay anaovana fanadinana. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao mbola tsy fantatra ny isan'ireo mpiadina anatanteraka nyty adina ara-panatanjahantena BEPC ity. Mbola mitohy miantsy ny fizahana ara-pahasalamana zay ataon'ireo mpianatra classe de 3e ireo eny amin'ny hôpital Mahabibo amin'izao fotoana izao. Ako ny fankalazana ny fetin'ny Pasika, ny alatsinain'ny Pasika, ny gendarmerie pirenena ihany koa dia nanao ny asany nijery ny zava-nisy ihany koa teny rehetra teny mandidina ny Mahajanga no sahaniny izany gendarmerie pirenena izany. Nanao tatitra teo anatrehany mpanao gazety ihany koa ny eo anivon'ny gendarmerie pirenena nanahoana ny ako ny fankalazana ny fetin'ny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika. Aldora Kotoarlala. Nandritra ny fankalazana ny fetim-pasika teto amintsika dia nisy hatrany ny olana vitsivitsy niseho taka ny famoizana ain'olona roa, ny ray tao amin'ny petite plage, ny ray kosa teny amin'ny grand pavois. Teo ihany koa ny lozam-pifamoivoizana niseho tamin'ny toeram-pitsangatsanganana eto amintsika araka izao tatitra hoentiny komandiny gendarmerie pirenena misana ny vondrotompy iliovan'ny gendarmerie pirenena eto Boeny izao. Raha ny délit zany dia misy 12, ny contravention dia misy 120, ny fampitandremana kosa na avertissement dia 70, ny loza-pifamoivoizana ara-pitaovana na accident matériel dia misy anankiroa, ny loza-pifamoivoizana na aratrana olona dia misy 2, nisan'ny naratra moa 2. Raha ny loza-pifamoivoizana tsy nisy maty. Ny nombre secours na fanavotana dia misy 4. Marina moa fa tamin'ny Pasika hery-12 eo dia nisy ny dépliant nozaraina ho fampahafantarana ny mpampiasa lalana na ny tokony hatao sy ny tsy hatao mandritry ny Pasika dia miisa 200 mahery dépliant nozaraina tamin'io. Olona 2 zany no maty an-drano tamin'io, ny anankiray tany Grand Pavois dia ny anankiray tany amin'ny Petit Plage. Le anankiray tary amin'ny Petit Plage moa dia zaza 12 taona tamin'ny fahatelopolo ifoa raika amin'ny telopolo ny volana marsa teo. Ny anankiray kosa tamin'ny voalohan'ny volana avrily 2 avrily le tany amin'ny Grand Pavois. Marina zany fa le anankiray tary amin'ny Grand Pavois zany dia mbola tsy nivoaka hatramin'izao zany ny diagnostic ngamba azo lazana azy ny dokotera satria le anankiray tary amin'ny Petit Plage moa efa confirmé zany fa matin-drano, fa le anankiray tary zany mbola tsy nivoaka ny rapport médico-légal avy any amin'ny dokotera satria ohatra ny nahitana ratra zany le olona, zay no mahatonga anazy mbola atao analyse tsara, tsy fantatra zany tena matin-drano sa efa mivonoana taty an-tanety vao natoraka tany anaty rano. Zay zany dia anankiray koa moa zany nisy tentative de suicide moa zany niezaka ho namono tena fa voavonjy ny ainy tao anaty rano. Raha ny hita mantsy nisy ny fidinana ifotony nataon'ireo zandary vitsivitsy
tamin'ireo toeram-pitsangatsanganana rehetra eto amintsika nametrana zandary ihany koa tamin'ireny toerana reny nanomboka ny andro ny aladin'ny pasika ka nitoy hatramin'ny alatsinain'ny pasika iny. Fa iny manaraka indray avy eo anivon'ny DRS no vahintsika eto zareo avy ao amin'ny sampandraraparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Mahajanga misolo tena azy reo eto i Dr Solange izy no médecin inspecteur eto Mahajanga, Dr Rive ihany koa zay miara-miasa akaiky amindry zareo eo anivon'ity DRS ity zareo avy ao no raisitsika eto miarahaba tompoko tonga soa eto amin'ny plateau ny radio télénaka iresaka atsika mikasika ny andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana. Miaraba namana gripin miaraba anise tsiny miaraba ihany koa ny vahoakany Mahajanga zay manaraka tsy tapaka izao télévision naka zao tonga eto tokoa izahay solotena avy eo amin'ny fiadidiparitry ny fahasalamana eto Boeny ankalazaina amin'ny fahafito avril izao ny andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana journée mondiale de la santé ny atsika eto Boeny no ny lafin'ny fandaminana sy fandrindrana dia ho tanterahana raha Pitso Zuma 9 avril zany no anatanterantsika azy eto. Izay ny antony hitsangananay Mianada solotena eto makasika izany dia melabelatra ny hetsika sy ny fandaram-potoana makasika izany dia atolotra ny Dr Solange médecin inspecteur hitondra izay famelabelarana fo izay. Zava-dehibe tokoa ny resaka fahasalamana dokotera ahoana ny programme atsika ary ny fandaram-potoana anareo mandritry ny fankalazana nyty andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana ty zay naroso rahampitso araky ny efa fanazavany Dr Rive teo. Ya misaotra betsaka ny zareo ato amin'ny telenaka nandray anay amin'izao atoandro zao dia miarahaba ihany koa tsika mpijery ny M3 TV telenaka eto Mahajanga misaotra ny Andriamatoa Anise ihany koa mandray anay araky ny efa voalaza ny namako teo aloha zany dia andro eran-tany ny ho an'ny fahasalamana ny 7 avril zay ho ankalazaitsika amin'ny Zoma. Dia ny lohahevitra zay voizina amin'ny fotoana io dia hoe rakotry ny fahasalamana ny daholobe. Ny fandaharam-potoana zany amin'io dia tontolon'andro dia isy hetsika ho hitatsika eny anivon'ireo lay eo amin'ny tokotany be ny fahasalamana amin'ny DRS moa ny ahafantarantsika rehetrarehetra azy. Ny maraina zany dia anomboka amin'ny 7 ny lanonana zay tomboka amin'ny fandraisana ireo lay olona saina amin'ny kabary kely fohifohy amin'izay tita zay maharatsy azy dia rehefa avy eo dia ho fijerentsika andreo lay stand na hoe trano eva maro isan-karazany zay isaorana eto mialoha fa totoso zay zavatra rehetra zay no ireo lay mpiara-mombonantoka aminay. Maro dia maro ny tolotra azo atao sy ho hitatsika ao dia anisan'izany ny fitsirihana na ny dépistage ny resaka diabety dia ny VIH sida dia ao ihany koa ny fijerena tension atao ny tolotra misy fa voafetra ihany dia zay zany no anasantsika ny mponiny Mahajanga hoe ho tonga alolo mba ahazo an'izay mba tsy ho tara an'izay tolotra zay ho ataonay izay. Marobe ny zavatra ho hitatsika ao akoatran'izay karazana fandraisana tanana ny olona manana olana na te afantatra ny momba ny fahasalamana izay dia misy ihany koa ny tranoeva isan-karazany ahitanao reo lay hetsika ataon'ireo lay mpiara-mombonantoka ohatra ny SMIM sy ny mitovitovy aminy ny ONN ny Croix Rouge ny FISA aneo hoe inona daholo moa no asa aman'andraikitra ataondry zareo. Zay zany ny tapany maraina anasana atsika rehetrarehetra vahoaka ny Mahajanga ray manontolo mihitsy no asainay.
de ny après midi kosa de isy ny atao hoe conférence débat zany hoe ady hevitra famelabelarana hijerentsika an'ilay lohahevitra hoe rakotry ny fahasalamana ny daolobe atsidika kely eto fotsiny zany ny zavatra tia natongavanao zany ny tiany ny fitondram-panjakana ny tiany ny ao amin'ny ministera ny fahasalamana atongavana zany a raha marary ianao amin'ny fotoana na misy vola ianao na tsy misy vola de ho voaray an-tanana zany hoe misy hetsika ataonao a mandritry ny anao salama dia rehefa marary ianao a de voaray an-tanana ary amin'ny sarany kely de kely a ny fandraisan-tanana ataonao ohatra ny renylay système na IOGM SMIM io zany hoe rehefa mbola tsy marary ny mpiasa ao aminy de fa manolotra mandoa an'le cotisation ny orinasa mampiasa an'ireo mpiasa reo de rehefa marary indray ny mpiasany zany de tonga ao a voaray a zany hoe atao ny fizaham-pahasalamanany a de mahazo fanafody izy ohatra zay zany a ny tiana atongavana de raha mahalinanao zay zavatra zay a tongava manatrika an'ilay conférence débat ny famelabelara-kevitra zay ho atao ao ary manomboka eto zany dia ho ataonay ao amin'ny fahasalamana ny anazava amintsika vahoaka rehetrarehetra fa amin'ny fotoana mankarary ianao na hoe ohatra hoe ahodidina ianao ilana fandidina de tsy ho vola be na handany arena na hivarotra arena tsony zany ianao vao ho salama fa amin'ny vola kely de kely sisa no alohanao nefa mahazo ny tolotra tsara indrindra ianao ary voaray an-tanana ohatrohatr'izay zany lay fandahara-potoana mandritry nio tontolon'andro ny andro zoma ho fankalazantsika ny andro maneran-tany amin'ny resaka fahasalamana io feno ny fandahara-potoana docteur Rivo ya eny famidina anazy zany a ampitsahivina zany tsika vahoaka eto atapo-tanàna ny Mahajanga ary maninona moa tsy ny vahoaka ny Boeny manontolo zay manana fahafahana afaka anatrika izany raha mpitso maraina amin'ny 6 ora zany ny fotoana ifanomezantsika ao amin'ny fiadidim-paritry ny fahasalamana eto Boeny na DRS Boeny ampita Sisco niaizantsika azy amin'ny hôpitaly Mahabibo amin'ny 6 ora nanomboka ireo lahateny hoentin'izay manam-pahefana tonga eo lahateny fohy tsy hamonamonainantsika rehetra dia hanomboka ny fitsidiana ny trano eva rehetra hoentin'ireo mpisehatra ara-pahasalamana eto atapo-tanàna ny Mahajanga isika sy ireo mpiara-miombonantoka aorinan'izay moa de isy tolotra fitiliana zay mety ho karazana aretina omenantsika fa nilazainy namana teo averina ihany voafetra ihany ny isan'ny olona mety ho azo raisina dia manentana antsika ho tongava bonera fa mety tsy hatratra izany ianareo ny ariva ny folakandro indray manomboka amin'ny 4 ora de isy lay famelabelan-kevitra raha nady hevitra conférence débat makasika ny hoe rakotra ny fahasalamana ny daolobe inona moa ny fahasalamana ny voaloka rena de mino zay fa alinanareo zany adihevitra zany ho tonga maro nareo entaninay koa ho tonga maro ho tonga anatrika izany misaotra tompoko docteur Solange misy anampina amaranana tsy ampina feno de feno zay voalaza ny docteur Riva sy zay efa voalazako teo fa ny anampina farany de any fanentanana atsika vahoaka ny Mahajanga ray manontolo ndao reo raisitsika ny tanana ny fahasalamatsika ho fantaritsika hoe inona dahola iza dahola no misehatra amin'ity resaka ara-pahasalamana ity isaorana ianareo avy eo anivon'ny sampandraraparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny zay nisy olo-tena azy ireo docteur Solange izy no médecin inspecteur eto amintsika de docteur Rivo ihany koa nanampy azy tamin'ny ty antoandro ty fanazavana ny fandahara-potoana rehetra fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana zay daty ny fahafito ny volana april no daty fankalazana azy io fa naroso aloha ny eto Mahajanga zay tanterahana rampitso zay etsika izay makasitraka tompoko tozatsika ny vaovao araky ny efa nampahafantarina teto amin'ny radio télé nakay fa dia nisy ny zandaro zay alavindalo ndray tany Ambatomainty noentina teto amin'ny fianakaviany teto Mahajanga ity zandary zay maty novonoa ny dahalo ity ary nampandalovina ihany koa tao amin'ny toby colonel Jean Philippe zany tamin'ny maraina teo sitraka raha arin-jatovo Aldora Kotolara nanaraka an'izay zava-nisy zay
noentina nandalo tao amin'ny tobony zandary tao amin'ny colonel Jean Philippe any maraina teo ny nofo mangatsika ny le zandary stagiaire namoy ny ainy teo ampanatanterahana ny asany tany Mbato-Mainty tao amin'ny district ny Morafenobe ao anatin'ny faritry Melaky. Nisy araka izany ny fitsapana alahelo nataony lehibe ny zandary mahalona ireo fianakaviana izay mitarihany reniny ilay zandary namoy ny ainy. Ny entité maromaro aminay mpiara-miasa amin'ny tompolahy ao ny police nationale, eo ny armée nationale, indrindra moa ny gendarmerie fakatokanagnany Mahajanga sy ny magnodidina tokony karakara amin'ny fantaon'andro aman-dreny ary tokony handeviny amin'ny fombatsika malagasy kanefa ny fahafatesana moa dia rabato avy an-danitra fombon-dalagna ny anazy atsika rehetra zao dia samy mbola zany daholo. Zany indrindra ny joroanay eto mitondra ny teny fampionona fampaherezana agnatrakatraka satria adidy tokony ataony mbola velona amitsika fiarahamonina zany. Nomenjanahary bienvenu José Roland no anaran'ity zandary stagiaire ity niasa tao amin'ny poste avancé Marto Silea a brigade ny Mbato-Mainty. Raha ny fantatra dia nomena ny grade 2e classe sy ny tolorana chevalier de l'ordre i tompokolahy izao lasa izao. Ny maraina teo hatrany dia niala teto Mahajanga avy hatrany ny razana hoentina ny Port Berger any amin'ny district ny Antsoui any amin'ny fasandrazany. Averina vakina amitsika ny tolotrasa sy filazana manjo voray eto ampelantanana offre d'emploi. Grande société faisant partie d'un groupe d'envergure recherche un ou une responsable administratif et financier, diplôme de l'enseignement supérieur en comptabilité, maîtrise parfaite de l'outil informatique, au moins 3 ans d'expérience dans un poste similaire, âge minimum 27 ans. Lettre de motivation, plus CV, plus copie de diplôme à déposer à Télévision Nakai qui transmettra au plus tard le 9 avril avant midi. Avis d'appel d'offres. GSI CCHP cherche un prestataire légalement constitué pour effectuer les travaux suivants. Réhabilitation d'un local à usage de bureau dans le district de Soualal. Veuillez retirer le cahier des charges à partir du 4 avril 2018 auprès du bureau GSI CCHP 6 au 3e étage, immeuble Niavana Majengabe, ou par email à lantoarsoa@mg.gsc.com en copie Eric Rakutoarnivo@mg.gsc.com. Tantela mambaona ny fiainatsika zanak'olombelona misy filazana manjo voray eto ampelantanana amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganana ny tena amin'ny maty no ampandresana antsika rehetra fa nodimandro omaly alarobia 4 april tokony tamin'ny 10 mora maraina tany Antananarivo ny ava malalanay raha maro mahandry tantely Ludovic na Radadatoa izay piasa tao amin'ny bureau ny Kofmady eto Mahajanga. Ny razana dia aterina any Mahitsy Ambohidratrimo rahampitso fahenina ny volana april. Manao filazana ny fianakaviana rehetra koa ialantsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Fa toizatsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao mbola ny raharaha misy any amin'ny anteny meram-pirenena no tanteriny Willy no menjanahary amintsika mikasika an'ireo solombavam-bahoaka ireo. Nolaviny Andriamatoa Antelma Ramparany, solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao Mananjary, ny fisiany fizaram-bola tamin'ny ilay horonan-tsary miparitaka eny amin'ny tambazotra-tserasera. Raha ny voalazany dia tamin'ny taona 2014 no nakana iny horonan-tsary iny ary tamin'ny fotoana ny fisotrosotrony no nakana azy. Voalohany aloha tiako ambara fa ny filazana fizaram-bola dia laviko mikitsirana. Tsy resaka fizaram-bola raha iny vidéo iny fa resaka tao amin'ny chambre
anara député ta Tsimbazaza avy nivory tamin'ny 2016 dia nisotrosotro toka tao dia zay natonga niny zavatra nisy tamin'iny zay ny filazana hoe fizaram-bola teny Pomodoro iny dia azontsika atao analizy angamba le sary fa le toerana aloha dia tsy toerana eny Pomodoro mihitsy ary le filazana hoe fizaram-bola tsisy resaka fizaram-bola le izy fa resaka tao anatina fisotrosotrona zany no resana tamin'ny mpinamana dia nisy solovahoaka mpanohitra namana moa zany niditra tao amin'le salle dia iny nampisy somary altercation kely tamin'izay fotoana zay tamin'ny 2016 précisé tsara ary telefôna amin'ny tanany no nakany an'iny sary resaka fisotroana fotsiny eo amin'ny assemblée ohatran'izany ohatran'izany ny tradition ao rehefa avy nivory dia misy namana efa pitaritarika hoe andao le tsy hoany amin'ny chambre ko any mba miaraka misotrosotro ohatra zay fa tsisy resaka le baoritra aloha tsy dia hitako hoe mety misy baoritra fa tsy possible tsy hitako ny tao anatiny fa tsisy resaka vola loatra le izy fantatra anie ny solombavam-bahoaka niaraka tamiko tamin'izany zano niaraka taminy zodako dia ny député Morombe ny teneniko am'le izy fotsiny angamba dia alao mba manana an'lay honnêteté le olona milaza am'le izy raha ohatra ka misy an'izany dia hoentiny pirofo fa lasa manao gouvernena amin'ny alalan'ny tsao zany i Madagasikara dia tsy dia tsara loatra zay satria miteraka fikorontanan-tsaina ho an'ny vahoaka izay fampelezana tsao zay fa tsisy resaka fizarana vola raha ny amiko manokana tsisy an'izay resaka fizarana vola izay hitako aloha zony zareo mitory ary ny fahitako azy dia anjaran'izay instance mandinika an'izay fitoriana zay mijery mitondrona ve ny fitoriana sa tsy mitondrona za zany tsy afaka manao commentaire mikasika fitorian'olona fa ny zavatra fantatro fotsiny dia nisy agression physique natao tamin'ny mpiasan'ny assemblée tao tamin'ny omaly naratra lay mpiasan'ny assemblée nationale ary ametraka fitoriana pourquoi et blessure volontaire manoloana ny ity horonan-tsary ity milaza ny tory eny amin'ny Bianco ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tamin'ny alalany Mapara ary ny tory ihany koa ireo solombavam-bahoaka sasany Waverina vakina amitsika ny filazana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana antsika rehetra fa nodomandry omaly alarobia fa efatry ny volana april tokony tamin'ny 10 mora maraina tany Antananarivo ny ava-malalanay raha maro mahandry tantely Ludovic na Radadato zay ampiasa tao amin'ny bureau ny confirmation eto Mahajanga ny razana dia aterina any mahitsy Ambohidra Atrimo raha ampitso fahenany volana april manao ny filazana ny fianakaviana rehetra koa ialana tsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra vaovao mikasika ny fanatanjahantena eo amin'ny Ligue des Champions misy ny dingana ho an'ny lalao ampaefadalana zay atanterahin'izy ireo omaly sy afakomaly ho an'izay Ligue des Champions izay omenanao vetivety ny voka-dalaotsika tamin'ny lalao zay natao omaly sy ny fandaram-potoana manaraka ihany koa ho an'ity Ligue des Champions ity Wilirano Menjanary nomontsany ny FC Barcelone tamin'ny isa 4-0 ny Roma tamin'ny lalao mandroso lalao ampaefadalana ho an'ny Champions League ho an'ny tampilalaovana 7-20 ny FC Barcelone no nampiatrano tamin'ity lalao ity tamin'ny fahavalo amin'ny 30 minitra ny lalaovana no natafiditra baolina voalohany FC Barcelone namono tena ny vodilahara ny AS Roma Roma's resistance lasts just less than 38 minutes. Ny fanesy ny fanafiana avy eo tamin'ny 15 minitra ny lalaovana ihany koa no mbola namono tena fandrono ny vodilahara ny AS Roma. Frustration from Roma. Gonna throw the dagger in. How about Rakitic? Ny toy ny fanafiana
samy nanao izay ho afany Lionel Messi asireo loha laharana izay tariny. Nitseky tamin'ny India Piqué nefa niventany ka tamin'ny fahavalo amby 12 minitra nilalaovana no natafiditra baolina Piqué izay vody laharany FC Barcelone. Nifoty tamin'ny torimasony kosa ny AS Roma ka tamin'ny fasivy amby 70 minitra nilalaovana no natafidiran'izy ireo baolina tokany tao anatiny aratony FC Barcelone. Denis Suarez through traffic knocked down. Tamin'ny fafito amby 20 minitra nilalaovana no nameno isa 4-0 teny amin'ny Soletra be baolina izay tafiditry ny Suarez. Nisy ihany koa nilalao izay nihaonan'ny Liverpool sy Manchester City. Isa 3-0 no nandavony Liverpool ny Manchester City tao amin'ny tany Liverpool. Mohamed Salah no natafiditra baolina voalohany tamin'ny 20 minitra nilalaovana. Takabeo any Chamberlain tamin'ny 20 minitra nilalaovana no nameno isa 4 teny amin'ny Soletra be ary Sadio Mané no nameno isa 3-0 tamin'ny lalao izay nihaonan'ny Liverpool sy Manchester City. Ny herinandro avy izao ny 10 sy ny 11 ny volana April 2024 no anaovana ny lalao miverina eo amin'ny lalao ampahifadalana eo amin'ny Champions League. Anao ny lalao ny andro ny talata Real Madrid iampiatrano ny Juventus de Turin ary ny Bayern Munich ampiatrano ny FC Sevilla. Ny andro ny larobia kosa AS Roma ampiatrano ny FC Barcelone ary Manchester City ampiatrano ny Liverpool. Avis d'appel d'offres. GSI CCHP cherche un prestataire légalement constitué pour effectuer les travaux suivants. Réhabilitation d'un local à usage de bureau dans le district de Soualal. Veuillez retirer les cahiers des charges à partir du 4 avril 2018 auprès du bureau GSI CCHP 6 au 3e étage, immeuble Niavana Mahajanga ou par email lantoarsouffanjanirin@mg.gsc.com. En copie Eric Rakuto Arnivo @mg.gsc.com. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana antsika rehetra fanodimandry omaly alarobia fa 4 ny volana april tokony tamin'ny 10 ora maraina tany Antananarivo ny ava-malalanay Ramaro Mahandry Tantely Ludovic na Iradadato izay piasa tao amin'ny bureau ny Kofmady teto Mahajanga. Ny razana dia terina any amin'ny Mahitsy Ambohidratrimo rampitsy fa 9 ny volana april. Manao ny filazana ny fianakaviana rehetra koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Offre d'emploi. Grande société faisant partie d'un groupe d'envergure recherche un ou une responsable administratif et financier. Diplôme de l'enseignement supérieur en comptabilité, maîtrise parfaite de l'outil informatique, au moins 3 ans d'expérience dans un poste similaire, âge minimum 27 ans. Lettre de motivation, plus CV, plus copie de diplôme à déposer à Radio Télénakai qui transmettra au plus tard le 9 avril avant midi. Merci. Dezay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana antsika ny vaovao tamin'ity antoandro ty mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany ny vaovao teto amin'ny radio Télénakai isorana ihany koa reo namana mpiara-miasa zay nanampy ka nafahana nanotra ny renantsipiriam-baovao teo ireny. Veloma tompoko.